Sahatondro zay no nandraisan'Andriamatoa Roland Ratsiraka ministra ny asa vaventy izany ministera izany nitondra ny tatitra zay ary ny tena nandritra ny fiaonany tampanao gazety tamin'ity andro androany ity nanaraka akaiky anjavanisy teny antoerana Marc Antoine Sirako Darson. Ho vita melohan'ny farany taona 2024 ireo lalan-dratsy eny amin'ireo lalam-pirenena faharoa, fahaefatra ary fahafito. Izay nambaran'Andriamatoa Roland Ratsiraka ministra ny asa vaventy raha namelabelatra ny asa tanterahany nandritra ny 100 andro ny tantanany ity ministera ity. Inona no antony zao famelabelana izao? Manazava ny ministra ny asa vaventy. Ino moa dikan'le 100 andro amin'izao zay miresaka zao. Dikan'le 100 andro amin'izao miresaka zao dia voalohany indrindra aloha mila tonga ansaina tokony andraikitra rehetra fa mikorosofana ny firenena. Io resaka lalana io dia potika tanteraka. Dia ato amin'ny ministera zany mila mahafantatra an'izay tsara. Miasa miaraka amin'ny directeur rehetra ny tenanay ny service rehetra ato amin'ny ministère fa ohatra kosa le directeur sy ny service tsy vonona andro aman'alina ikondoa momba ny lalana dia ohatran'ny hoe sarotra aminay ny iara-iasa aminy kanefa ny araky ny efa hitanay zao dia ny directeur rehetra amin'ny ministère dia izay voatazona ny ankamaroany dia nanao asa tsara ary na andro aman'alina dia vonona foana izy mijoro ho an'ny firenena. Zay aloha voalohany. Faharoa, maninona zay miresaka 100 andro tsara koa fantatra tompona andraikitra sasany tsy ny ministère ny TP ihany manana andraikitra eto Madagasikara fa sasany koa dia ministère sasany koa zany na ny direction sasany koa dia tsara mahafantatra hoe mikorosofana ny firenena ka mila effort. Raha ohatra olona marary Madagasikara dia tany amin'ny urgence mila atao opération ka zay zavatra zay tsy mangatakandro fa mila mijoro manao asa malaky dia faharoa hoe takina ahoana moa politika entinao dia io 100 andro io nametrahana hoe io politika io dia politika mendrika tsy vitany hoe misy 1 milliard ty na 2 milliards d'ariary dia anamboarana lalana fahatany tsy mety zany. Na zavatra efa nitranga tato ministère zany hoe misy asa natao tonga dia politika afaka 3 volana noho ny toetrandro dia mila tsy nizovinao zany ny toetrandro. Notsidian'ny ministra ny asa vaventy ihany koa ny resaka tamberim-bidiny fikojakojana ny lalana na ny redevance d'entretien routier. Nisy hono nambarany ny orinasa iray izay tsy nandoa ny tamberim-bidy io izay mampikatso ny asa fanamboaran-dalana eto Madagasikara. Soako dia mihoatra ny 20 milliards d'ariary farafakely 20 na 30 milliards d'ariary. Fa ny taremarika tena izy mbola tsy mazava satria moa arakaraka ny solika namidy dia arakaraka ny les calculs zaro amin'ny OMH fa afaka manatona ny OMH zany nareo rehetra dia manambara amin'ny OMH hoe anisan'ny ozy ministre ny travaux publics manatara ny asan'ny TP amin'ny entretien routier dia mifatarany fampidiram-bola ny orinasa anankiray monja fa ny sasany tsy tara to fa mandrosony azy oniona tamin'ny anankiray omaly ary efa misy herinandro mahery niona tamin'ny anankiray koa dia mandrosony zareo amin'ny lamina dia misy convention tsara ary ataoko hoe afaka mametraka lamina asa tsara no fa nefa ny anisan'ny farany ngeza ny galana dia izy tsy mandoa. Raha ohatra ka ny fondrotien routier ny resantsika dia tokony amin'ny 40 milliards d'ariary no vola tokony hiditra aty arampiasaina fa eo amin'ny appel d'offre ndeha lancena zany efa misy 20 milliards d'ariary zany ho anaovana appel d'offre avy ato amin'ny ministère anaovana ny entretien zany. Raha ny fanazavana ny eto ministra ny asa vaventy dia mitetina hatrany amin'ny $10 Amerikanina ny vola tadiavin'ny fanjakana malagasy entina hanarenana ny tambazotra ny lalana rehetra manerana ny Madagasikara.